Salamo faharoa amby roapolo amby zato, Fihirana fiakarana, nataon'i Davida. Faly aho raha hoy izy ireo tamiko, Andeha isika ho any an-tranon'Andriamanitra. Ny tongotray efa mijoro eo anatin'ny vahavahadinao, ry Jerosalema ô! Dia ianao, ry Jerosalema, izay efa vita tahaky ny tanàna efa voalamina tsara. Any no hiakaran'ny firenena, dia ireo firenen'Andriamanitra, mba hisaotra ny anaran'Andriamanitra. Fa any no misy seza fitsarana mipetraka, dia ny seza fandranan'ny mpanakavin'i Davida. Mangataha fiadanana ho an'i Jerosalema. Ambinina anie izay tia anao. Fiadanana anie ho ao anatin'ny mandanao. Fanambinana anie ho ao an-dapanao. Noho ny rahalahiko sy ny namako no anaovako hoe fiadanana anie ho ao anatinao. Noho ny tranon'ny Tompo Andriamanitsika dia hitady izay hahatsara anao aho.